Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 23 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 24 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Mila malina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja na an'onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona ny tapany atsimo. Ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjaben'ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny voa menatra any amin'ny tanjona Kapoa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Kapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina teny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pomba-omby. Hanorina tandrifin-drahona eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina teny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,6 metatra.